Tonga amin'ny fotoana indray tsika izay ahafahantsika miroso amin'ny fampianarana laharana fahafito moa izany androany. Numéro 13 ny fampianarantsika. Faly miarahaba antsika rehetra eto an-tokantrano ny tenako ary manonona ny hatsarana rehetra amin'ny tokantrano rehetra izay mampandroso. Ny ambasadaoran'ny SOS Adia no manonona ny hatsarana rehetra ho amintsika tsy avy. Faly be tsika tafahaona amin'izao fotoana izao indray hihaino an'izao fampianarana izao izay mitondra ny lohateny hoe Ny hafa firenena ve tokony hitandrina didy folo araka ilay Isaia toko faha-56 iny izany. Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tonga indray ny tenako ny ambasadaoran'i Yehosua Ziadia. Tonga amin'ny fotoantsika izay hirosoantsika amin'ny fampianarana lalana faha-13 indray ny fampianarantsika amin'izao fotoana izao an. Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano an, na eny ambony fiara ianao no mandre na eny an-tsaha na any amin'ny birao na na ao an-trano matory an, dia ny tenin'ny ambasadaoran'i Yehosua izay aty amintsika dia hoe miarahaba sady manonona ny hatsaran'i Yehosua amintsika tsirairay avy ato an-tokantrano. Ka eo amin'izay fampianarana izay indray moa izany no iarahantsika indray ny amin'ny izao anio izao an. Hovakintsika avy hatrany ary ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Isaia toko faha-56 satria izay moa izany ny lesona antsika androany an. Isaia toko faha-56 an. Isaia toko faha-56 an. Dia manomboka amin'ny andininy fahenina, tsy haiko izy iny, no jerevantsika aty aza. Manomboka amin'ny andininy fahenina izany vakintsika. Ary ny hafa firenena, satria mantsy ity teny ity no ilazan'ny olombelona sasany fa tsy maintsy mitandrina didy folo izany ny hafa firenena. Dia izay no mahatonga an'izy ity notsingain'ny ambasadaoran'i Yosua Ziadia manokana ho ampianarina antsika mba ho fantatritsika hoe reny izao no atao hoe fampianarana avy any amin'ny devoly hisakanana anao tsy hanatona an'ilay nahary ny lanitra sy ny tany. Satria fantatsika tsara fa ny hafa firenena dia efa voasakana hoe ny tenin'i dadabe Mose mihitsy no miteny hoe tsy azo omena ny hafa firenena izany mihitsy ny didy folo sy lalàna Mose fa natokana ho an'ny zanak'Israely ary any amin'ny tanin'i Israël ihany ny azo tandremana. Dia izany hoe zavatra fady izany ny dikan'izay an, raha ny hafa firenena no mitandrina an'io. Ka misy antonin-teny toy indray nefany dia itony ny entin'ny olona hanodikodinana ny teny an, dia izay indray ilay ho hazavain'ny ambasadaoran'i Swaziadia hoe tsy misy an'izany ianao nasiana mitandrina didy folo izany fa zavatra hafa mihitsy no niraisana tamin'ity indray an, ary izay izao hazavaiko izao. Ny antsoiko anao raha dia mihainoa tsara ianao an, ary rehefa resy lahatra ny teny amin'izay an, dia manatona an'i Yahosoa miaraka amin'i Ziadia amin'izay ianao. Fa i Ziadia izay hitanao sy henonao izao an, no nirahan'i Yahosoa hitondra anao ho any aminay an, dia ho any amin'i Yahosoa izany. Andininy fahenina ka hatramin'ny fahafito angamba vakintsika. Ary ny hafa firenena izay efa manaiky ho an'i Yavah. Manompo Azy sy ho tia ny anaran'i Yavah mba ho mpanompony. Dia izy rehetra mitandrina ny Sabata ka tsy manao azy tsy masina. Io izany hoe mitandrina ny Sabata tokoa ve izany efa firenena? Sady mitana ny fanekeko. Hoe mitazona ny fanekena mantsy ilay didy folo sy lalàna Mosesy e. Inona ny zavatra voalazany a? Dia ho entiko any an-tendrombohitra masina. Ka ampifaliako ao an-tranoko fivavahana ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafa halatsa-drà dia ankasitrahana eo ambony alitarako fa ny tranoko hatao hoe trano fivavahana ho an' ny firenena rehetra. Eto izany le teny izany dia ohatran'ny hoe ankasitrahana be mihitsy ny fanaovana an'izany hoe hafa firenena mitandrina didy folo izany hoe tena mahazo voninahitra be avy any amin'i Dada Yavah mihitsy izy hoe Mety be ny ataonareo, zay mihitsy zany izy hoe mety be ny ataonareo. De izao le teny aloha an, andao tsika raisintsika ity farany ity, ny andininy fahafito, raha ianao zany hafa firenena, zany hoe frantsay na anglisy na amerikana na afrikana, malagasy, sinoa, japoney, sy ny maro samihafa zany an, raha ianao zany miditra ao anatin'ity lalana ity, hoe mitandrina didy folo satria tsika le hafa firenena, Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Dia ho entiko any an-tendrombohitra masina ianao. Aiza izany ilay tendrombohitra masina eo amin'ny taninao eo? Fa ny tendrombohitra masina tenenina eto ange ka any Israël e! Satria eo amin'ny tendrombohitra. Any Israel no nametrahana ny ino moa? Ny tempolin'i Jerosalema. Eo amin'io tendrombohitra io no nametrahana ny tempolin'i Jerosalema. Ka aiza ianao izao izay nankany? Nao raha mbola tsy tany sady tsy nieritreritra anao ahy dia izay no tsy maha izy an'izy. Izay aloha anankiray izay fa mbola misy porofo tena omena antsika mihitsy avy eo fa arahona aloha ny teny. Ny fanatitra dorana sy ny fanatitra falatsa-drà dia ankasitrahana eo ambonin'ny alitarako fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Zay. Ka enao raha ve efa nanao an'le fanatitra lafa a fanatitra hafa latsa-drà mba ho ankasitrahana eo ambony alitarany? Efa nanao an'io ve ianao hatramin'izay hatramin'izay? Mila mamaly mahitsy mihitsy ianao. Ianao tsy mahazo mihazakazaka hoe haka le fanatitra nge ny soloin'i Yahoshuah e! Tsy mahazo miditra amin'izany e! Yahoshuah mihitsy niteny hoe tsisy ho foana akory ny amin'ny lalàna na litera iray na tenin-tsoratra iray aza, ary izy tsy miteny anao hoe ampidiro ao izy a! Tsy nisy niteny hoe ampidiro hisolo an'io fanatitra io Zanak'Andriamanitra. Tsisy niteny an'izany mihitsy a! Efa nandatsana ran'omby iny a, dia vita mafy iny fanekena iny a, vita mafy iny fanekena iny a, dia tsy azo atao intsony ny manampy a, na manatsoka an'iny. Tsy azo atao intsony manao an'izay. Galatiana 3:15, satria efa nalatsaka tao ny rany. Galatiana toko fahatelo a, andininy faha-15, vakitsika ange izay teny izay, raha ny fanambarana nataon'ny Apostoly anankiray izay mitandrina ny tenin'i Yehosua, Galatiana 3:15. Ry rahalahy, miteny araka ny fanaon'ny olona aho. Io izany hoe dia miresaka mihitsy izy hoe ny fanekena ifanaovan'ny olona. Na dia ny fanekena ataon'ny olona ihany aza, rehefa vita mafy, dia tsy fanao ny manatsoaka na ny manampy an'izany. Izany hoe tsy azonao atao mihitsy izany mampiditra zavatra hafa ao. Ary tsy azo atao koa ny manatsoaka zavatra ao anatin'io fanekena io. Ka tena fahotana mahatsiravina mihitsy izany ny ataonao raha nampiditra an'ilay Zanak'Andriamanitra hitsofoka ao anatin'io didy folo io ianao. Ka izy ny ataonao hisolo an'ilay ilay hoe fanatitra sy ny karazany. Tena fahotana mahatsiravina mihitsy ny nataonao. Moa ny tenin'Andriamanitra tary amin'ny didy folo dia efa nambaran'i Dadabe Mose mihitsy ny hoe Deoteronomia toko fahefatra andininy faharoa hoe tsy azo anampiana ange io teny io e! Ary tsy azo tsy azo anesorana dia tsy azo anampiana. Deoteronomia 4:2 Aza ampianareo ny teny izay andidiako anareo, ary aza anesoranareo fa tandremo ny didin'i Yavah Andriamanitrareo Aho, izay andidiako anareo. Tandremana tsara izany ny didin'i Yavah izay nandidiany hoy izao soratra masina. Tsy azo anampiana ary tsy azo anesorana. Izany hoe tsy azonao ampidirina ao mihitsy io Yahoshuah io. Io Zanak'Andriamanitra io na iza na iza izany tianao eritreretina anazy, tsy azo ampidirina ao anatin'ny didy folo mihitsy izy. Voararan'ny lalàna. Ary izay koa ilay notenenin'ny apostoly Paoly hoe rehefa vita mafy ny fanekena anankiray dia tsy fanao ny manatsoaka na manampy izany. Koa na ianao ihany koa raha manao zavatra any amin'ny firaisana ohatrany na any amin'ny commune. Rehefa misy varotra nataonao tany dia tsy azo ovaina iny. Fa raha ohatra ianao ka hanova an'iny dia potehina mihitsy iny aloha dia manao taratasy hafa indray vao mety. Fa tsy haiko hoe ny ao no tovonanao na ny ao no asianao tovananao. Non non non! Tsy azo atao mihitsy. Fa ohatran'ny hoe hanao fifanakalozam-barotra nareo ohatrany, mividy zavatra zany. Ka rehefa nentina tany amin'ny commune iny an, dia tsy azo atao intsony ny manova an'iny na mikitikitika an'iny rehefa nasiana sonia tao iny. Fa raha tsy izany migadra anao raha mikitikitika an'io satria mpangalatra anao na mpisoloky. Fa raha misy zavatra ovana ao anatin'iny an, dia tsy manao, tsy maintsy manao fifanekena hafa nareo anankiroa, fa iny tsy azo kitihina intsony. Izay io sary teneniko aminareo hoe, rehefa nandatsahana ran'omby ilay fanekena taloha dia ny didy folo sy lalàna Mose, dia misy teny ao hoe tsy azo anampiana ary tsy azo anesorana intsony ny zavatra ao anatin'iny. Dia izay teny izay hitantsika io, izay teny izay no milaza fa tsy azo atsofoka ao intsony Yahoshua, na ilay Zanak'Andriamanitra ny dikan'izay, satria efa nandatsana ran'omby io ka vita mafy. Vita mafy ilay fanekena satria nandatsana ran'omby. Dia hoe ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao manatsoaka an'izany intsony na manampy an'izany. Lalàna mihitsy izany navoakan'io Zanak'Andriamanitra hoe Yahoshuah io. Ka na izy mihitsy ara tsy manaiky mitsofoka ao anatin'io didy folo io satria tsy azo atao mihitsy izany. Izany izao dia anisan'ny fahotana anankiray nataonareo koa ambonin'izay rehetra efa fahotana be dia be notanisako izay hoe tena levona ny fahotana mihitsy ange nareo e! Zay ny anton'izao fampianarana omeko izao hoe mba mialà am'izay ao anatin'io toerana efa tsy mety, tsy manjary intsony io toerana io. Tsy manjary io. Mialà teo ianao fa tsy mety io. Fa rehefa te ho faty ianao dia mipetraha eo ihany. Rehefa te ho any amin'ny helo ianao dia mipetraha eo ihany. Izay ilay fanazavana aloha izay an, mikasika ny amin'iny hoe tsy mety raha soloinao io fisoronana io nataonao an'ny hoe ilay zanak'Andriamanitra mitsofoka ao. Tena voarara mihitsy, tsy azo atao mihitsy. Nanome lalàna anankiroa anareo aho izay. Ankoatra ny tenenin'i Yehosua le Matio 5:18 hoe, Mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany dia tsisy ho foana akory izay voasoratra ao anatin'ny lalàna ho an'izay mitandrina an'io. Matio 5:18 izay. Ka izay no midika hoe tsy azonao alefa ao mihitsy Yehosua, voararan'ny lalàna mihitsy izany. Matio 5:18. Matio a. Toko fahadimy andininy faha-18. Henoy tsara ny tenin'ilay Zanak'Andriamanitra. Fanamafisana ny tenin'ny apostoly Paoly izany ity. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory ny amin'ny lalàna, na dia litera iray na teny tsotra iray aza, mandra-pahatanterak'izy rehetra. Tsy azonao foanana mihitsy ny teny ao, Jehosoa. Fa rehefa ao amin'i Yehosua moa io vao foana efa nampianariko antsika izany. Fa ho an'izay mitandrina an'io ka mipetraka ao anatin'io rafitra io aho, dia tsy azonareo foanina izay voasoratra ao. Izay no mahatonga ny hoe tsy afaka mid, tsy azonareo atao izao mihitsy an, hoe ho atao solon'ilay fanatitra Yehosua. Fa izany moa tsy no fanaonareo izany. Kanefa ilay tenin'i Isia mpaminany, raha mitazona ny tenin'i Isia mpaminany ianao an, dia tsy maintsy manao fanatitra ianao. Ary ny fanatitra amin'izany ilay ondry, osy, omby, Tany amin'ny voromailala tsy nodomoina, zany le fanatitra tokony ataonao. Nefa ianao mahita tsara fa tsisy manao an zany tsony. Zay no porofo fa mbola mandika lalàna koa ary raha ohatra ianao ka mieritreritra an'io teny Isia 56 io an, dia mandika lalàna ianao satria tsy nataonao ilay fisorohana. Ary raha hanao ny fisorohana nefa ianao an, dia efa lazain'Andriamanitra fa tahaka ny manolana vozon'alika ianareo raha manao an'izany. Isia toko faha-66 an. Isia toko faha-66 an. Hoy avakitsika tsara ity teny ity. Isia 66 3. Isia 66 3. Ty zany le manao fanatitra ty. De zao ny teny dada Yavah amizay manao fanatitra. De zay zany le tsy mampety mihitsy hoe ny hafa firenena mitandrana an'io didy folo io noho ny amin'io Isia 56 io satria tena tsy mety mihitsy le izy e. Satria raha vao tsy manao an'le fanatitra ianao de tsy mety. Nefa le fanatitra ary jereo ty mahazo an'izay manao fanatitra indray. Zay mamono omby de ohatran'ny mamono olona. Zay ary ny anao zay. Ho an'le fanatitra io. Ze mamono ondry atao fanatitra, io mantsy atao fanatitra daholo io resahana io. Ze mamono ondry atao fanatitra dia ohatran'ny mamolaka vozon'alika. Zava-doza mihitsy. Zany hoe ianao zany ry le hafa firenena hametraka an'i Ehosoa ao anatin'ny kilasin'le hoe io no atao eo amin'ny plasin'le fisolonana. Tandre mpanota mpandika lalàna ianao. Ary mitsipy any amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara ny dikan'izay any amin'ny helo amin'izao tsika miteny izao aloha ny lalan-kalehanao amin'ny voalohany. Manao ny fanatitra indray kosa nefa ianao an, dia hoy izay teny Andriamanitra hoe, izay mamono ondry atao fanatitra dia ohatra mamolaka vozon'alika. Nefa izany alika izany tena hoe any ivelany ny alika ary tsy azo atao fanatitra mihitsy ange izany alika izany e. Ary izay manatitra fanatitra hohanina dia ohatra manatitra ny rà kisoa, nefa ny ilay kisoa zatra fady indrindra ao anatin'ny raha ny didy fo sy lalàna Mosesy dia tsy tokony hampidirina ao anatin'izany fanatitra izany ireo. Ary izay mandoro ditin-kazo manitra ho mani-pofona, ho fanati-pahatsiarovana dia ohatran'ny misaotra ny sampy. Zava-doza mihitsy ange ilay izy e! Ary iareo izany ohatra hoe mitondra sakafo amin'ny, toy ny hoe mitondra fanatitra ho an'i Yavah. Ilay zahatra hoentina mankany hanomezana sakafo an'ireo Levita ireo moa izany, ilay hoe fanati-pahatsiarovana, ilay fanatitra izay alefanao any. Na satria moa ireny indraindray misy olona mitondra fanatitra ohatran'ny hoe nahazo vokatra izy dia manatitra sakafo atao fanatitra ireny isan-karazany. Dia hoy Andriamanitra hoe ohatran'ny misaotra ny sampy ianao. Mitovy amin'ny manompo sampy ny dikan'izay. Hitanao amin'izany fa tena zavatra tsy mety mihitsy izany ny hevitra ilay ataonareo olombelona amin'ilay hoe hanao fanatitra sy hanao hoe mbola mipetraka ao anatin'ny didy folo ka hoe hitazona ny didy folo ny amin'io isy asekantsisy io. Dia tsisy mety daholo izay ataonareo. Hanao fanatitra nareo araka an'ity teny ity a, mitovy amin'ny manompo sampy sy manatitra ra-kisoa, ary mitovy amin'ny mitovy amin'ny manompo mamolaka vozon'alika. Ary efa tsy tena Andriamanitra ny dikan'izany. Hametraka an'ilay Zanak'Andriamanitra eo amin'ny plasin'ilay fanatitra nareo a, voararan'ny tenin'i Mosesy iny, ny tenin'ny Apostoly Paoly a, ary ny tenin'i Yahoshua hoe tsy mety io ataonareo io, tsy fanao. Zay porofo rehetra zay de milaza fa tsy mety ny ataonareo hafa firenena, satria tena tsy mety le izy e. De ny fanontaniana mipetraka ary, rehefa hoe tsy mety io, naninona ary ny Soratra Masina kosa no nametraka an'io? Inona ny antony? Zay indray no jerevantsika, fa nisy antony io matoa napetraka, fa tsy anareo frantsay na amerikana na anglisy na sinoa na malagasy na afrikanina sy karazany no andehanao an'io, fa tsy mety mihitsy n'le izy. Fa ny nahatonga an'io de zao: tany amy teny nisy toko fa Exode toko faha-12 tany, de nisy resaka tany am'le hoe andalo dada Iava de hamono ny lahimatoa rehetrarehetra. Ka rehefa andeha hamono lahimatoa rehetrarehetra izy de nasian'Andriamanitra nitandrina ny Paska zareo tam'izay fotoana izay, satria hoe andeha hamono ny ino moa, andeha hamono ny zanak'Israely izy. De ny lahimatoa dia nasainy nitandrina ny Paska ny zanak'Israely. Ka rehefa nitandrina ny Paska ny zanak'Israely dia nasiana ny fora. Mbola tsy nisy didy folo tam'izany, marihiko tsara, mbola tsy nisy didy folo sy lalàna Mose zany, fa za lalàna zany de lalàna le nomen'Andriamanitra fotsiny any zanak'Israely hoe raha ohatrany ka tonga ty vaninandro ny Paska ty de misy an'izao ataonareo, misy an'izao de zay le atao hoe Paska, satria amin'io fotoana io hovonoiko daholo ny lahimatoan'i Israel zay. Ka raha misy izy hafa firenena mba te hitandrina an'io kosany io Paska io zany, satria ho avy ny famonoana ny hafa ny zanaky ny Egyptianina, ny zanaky Egyptianina no vonoina moa zany de zao nasian'Andriamanitra ny afina aloha ny Israely anina zay. Ny marimarina koa averitsika tsara rehefa aleo verina kely. Andevo zany zanak'Israely tamin'ny voalohany tao Egypta, de tonga ny fotoana amoahana azy tao, de tsy navelan'ny Farao avoaka mihitsy ny zareo, fa tena nisy ady be natsiravina mihitsy ny teo amin'ny i Farao sy Mose. De kanjo moa zany efa tsy nanaiky mihitsy ny Farao, de tsy maintsy voaterinao démonstration de force am'izay io Andriamanitra io. Ary zany koa lazaiko anareo mihitsy ny hoe efa miomany nareo, fa rehefa tsy raharaha ty teny ity, de ho avy koa ny démonstration de force avy any amin'ny tompon'io teny io, lay nahary lanitra sy ny tany. De ianao azava manomboka amin'ny teny mihitsy ny hoe tany reny manotsotra zao fampianarana zao, fa rehefa tsy resy lahatra de mipetrany ianao, de any ianao sy ny fahaverezanao ahy. Fa rehefa resy lahatra de mipetraha tsara, de mirosoa amin'ny batisa. Aza miteniteny foana, fa tsy fanao ny miteny zavatra tsara sy marina. Fampianarana manala anao amin'ny fahotana ve de ho teneninao ratsy ary mahatonga anao tsy hanota intsony? Matoa ianao mivavaka de mba tsy hanota intsony ny tanjona, saingy tsy nanana an'izay mihitsy ianao hatramin'izay. Fa rehefa hitanao kosa fa tena afaka amin'ny fahotana ny olo izay miaraka amin'ny Yosoa, aza mba mitenenina, aza miteny ratsy an'izany, fa zavatra tsy nanananareo hatramin'ny ela zany, fa zao zany vao tonga. Ka maiza mihaino ny marina. Rehefa mbola tsy andeha ao marina de mipetrahanao any, fa reo zay andeha amin'ny marina izy andeha, fa tsy anao manakatsakana anazy. De zany hoe tena manao démonstration de force mihitsy fe zany Yosoa iaiava zany. Ka io nge ny tompony soratra masina io e, ary tsy miova izy. Zay no tonga nanteny hoe areo le fampianarana, ary tsy maintsy tonga am'izany mihitsy io, satria rehefa mandeha makany amin'ny fanoherana anao de tsy maintsy tonga io Andriamanitra io mamely. Lozika be zany, satria izy koa hoe hamonjy ny olona, de anao tsy mety mandeha, de soparanao le tenin'Andriamanitra, ianao no fahaizana am'izany e. Io tsy maintsy mandeha, tsy azo sakanana ntsony io. Teny marina io le ny vonoany devoly zao fampianarana zao, satria tsy tiany devoly le hitan'ny olona afaka amin'ny fahotana, de ny sakanany amin'ny fomba rehetrarehetra mihitsiny. Fa ny tena marina, tonga ny fotoana zao anesoranao amin'ny fahotana, de manatona ny Yahosoa, manatona ny Yahosoa, fa zay mihitsy zao ny famarinana. De rehefa tonga zany io fifanatrehana io, fifanandriana io, de ozy dada Eva hoe mantsy ny Mose hoe andana ataovy miditra ao anaty trano daholo ny olona, de arindrino ny varavaranareo de manaova ny Paska ao nareo anatin'io trano io. Tam'izay le mihinana ny ana mangidy sy ny mofo tsisy masirasira, sy ny hoe fehizina tsara ny kibo, de asiana be dehibe ny toromarika e, be dehibe ny toromarika hoe miomana tsara zany nareo fa hiatrika an'ity sary andeha ty. De zay io resahana io zany, de fa mbola hozavaiko le tenin'Andriamanitra. De rehefa mirindrinao nareo de hivoaka am'izay ozy izy zany, iraka ny anjely izy dada Eva, hamono ny lahimatoa rehetra ny Israel egyptianina, ho vonoiko daholo ny egyptianina zany. Ka rehefa nandre an'izay ary ny hafa firenena, ankoatra ny Egyptiana, izay efa hovononina ny lahimatoany, fa satria nisy hafa firenena teo an, dia ireny hafa firenena ireny no nangataka tamin'i Mose, satria rehefa nahita an'ilay fanehoan'i Mose ny fahefana teo, dia hoy izy ilay hafa firenena hoe, Izay koa mba hiaraka hitandrina ny Paska aminareo. Mba te ho voavonjy koa ry zareo izany fa natahotra ny zavatra mety hitranga eo. Dia teo no nahatonga an'Andriamanitra niteny hoe, Ity lalànan'ny Paska ity dia ho anareo ry Israeliana, amin'izao nareo isehoan'ity zavatra ity. Ka raha misy hafa firenena koa mba te hiaraka aminareo an, dia aleo izy hiaraka aminareo. Fa saingy aleo izy hifora mba hitovy amin'ny taranak'i Abrahama, satria ny taranak'i Abrahama moa dia mifora daholo. Ka mba hahafahan'zareo miara-mifaly, miara-misakafo aminareo amin'ity Paska ity, ka mba tsy ho tratran'ny loza amin'ity loza izay fandeha ity an, dia aleo zareo hoforana. Dia rehefa manaiky hoforana zareo dia mahazo mihinana ny Paska izy amin'izay fotoana izay. Izay izany ny tenin'Andriamanitra izany. Ndao raha vakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny somary lavalava, Eksodosy toko 12 andininy voalohany. Ary Iavah niteny tamin'i Mosesy sy Arona tamin'ny tany Egypta ka nanao hoe, Ity voalohany ity no voaloham-bolana ho anareo, dia voaloham-bolana amin'ny taona ho anareo, ka io fotoana io izany volana Abiba izy io, na hoe volana Nisana. Mitenena ianareo tamin'ny fiangonana, dia ny Israely rehetra, ka manova hoe, Amin'ny andro fahafolo amin'ity volana ity dia aoka samy haka zanak'ondry iray avy izy rehetra araka ny fianakaviany, dia zanak'ondry iray avy no isan'ny trano. Ka raha vitsy loatra ny iray trano ka tsy mahalany ny zanak'ondry iray dia aoka izy sy izay namany mifanakaiky trano aminy haka araka izay isan'ny olona. Eto izany hoe fihinanana ny ondry izany eto hoe dia ataovy araka an'izay laninareo ilay ondry ho alainareo izany. Dia ny olona rehetra samy araka izay tokony ho laniny avy no no anisanareo ny zanak'ondry. Izany hoe isaina araka ny isan'ny trano ilay zanak'ondry ho alainao hohanina izany. Zanak'ondry tsy misy kilema ary dia laza iray taona no alainareo. Io izany ilay recommandation ny Paska io satria Paska ity resahana ity an. Alainareo ao amin'ny ondry nahamanotsy izy. Dia gaga ity efa manao Paska hono ny aty Madagascar sy ny any France sy ny any Angleterre sy ny any Chine sy ny any Amerika fa tsy misy manao an'io mamono ondry io izy. Mampiomehy be mihitsy, tena olombelona tena manova lalàna mihitsy. Alainareo amin'ny ondry amanosy izy. Andininy fahenina, Ary ho tehirizinareo izy hatramin'ny andro fahefatra ambin'ny 10 amin'ity volana ity, dia hamono azy amin'ny hariva ny fiangonana, dia ny Israely rehetra. Izany hoe amin'ny andro fahefatra ambin'ny 10 izany dia vonoina amin'izay ilay ondry. Izay no atao hoe Paskan'i Yavah izay. Ary ny ary hanalany ara ny ra ka hantetiny amin'ny tolam-baravarana roa sy amin'ny taotaom-baravaran'ny trano izay ihinanany. Izany hoe io ra io izany dia apetraka amin'ny tolam-baravarana ny varavarana anankiroa sy ny taotaom-baravarana eo ambony izany. Izay no anaovana anazy. Dia ho an'ny amin'izany alina izany ny hena, voatsatsika tamin'ny afo nanany azy, mbamin'ny mofo tsy misy masirasira, sady ampiarahana amin'ny ana-mangidy. Io ilay hohanina ny hena izany an, voatsatsika amin'ny afo nanany azy, mofo tsy misy masirasira no hohanina, dia ampiarahana amin'ny anana mangidy. Aza hanina manta na voahandro amin'ny rano, fatra tsy eo amin'ny afo, mbamin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny. Izany hoe tena ataovy menga daholo hatrany amin'ny rehetrarehetra momba azy rehetrarehetra mihitsy izany hoe ho any daholo. Dia aza asianareo sisa ho tra-maraina fa raha tany misy sisa tsy lany ka tra-maraina dia hodoranareo amin'ny afo. Izany daholo izany moa ilay fepetra ilay izy. Ary toy izao no ataonareo raha mihinana azy, ny valanareo voasikina, ny voasikina, ny kapanareo amin'ny tongotrareo ary ny tehinareo eny an-tananareo. Dia ho anareo faingana izy fa Paska ny Yavah. Zay le Paska zany zay. Zay ny recommandation am Paska. Hoe misy ireo fepetra reo. Ha, mba manao Paska hono le olombelona hafa firenena. Tsy misy manao an'ireo izy. Zany atao hoe tononina am vava le Paska nefa anie mifanohitra am'zany ny atao. Aiza zao le hoe manao kapa ianao? Aiza le hoe manao sikina ianao? Zatra lamba daholo ange zany atao zany e. Aiza le anana mangidy de aiza le hena vonoina le ondry? Aiza nareo zay namono ondry teo manaovana an'io Paska io? Nefa nareo de manao Paska eto eo am firenenareo. Jereo izany fandikan-dalàna mahatsiravina nataonareo mihitsy e! Ary amin'izay ve Paska isaky ny faharoa faha amin'ny quatorzième jour ny volana Abiba na Nisana? Le Paskanareo tra dia indraindray volana Mars. Ary io tsy maintsy alahady foana io. Nefa izany quatorzième jour izany mety mianjera sabotsy izany, mety mianjera alatsinainy izany, mety mianjera zoma izany. Ny anareo nefa tsy mety mianjera amin'izany. Mba diniho e! Izany ny atao hoe fampianaran'olombelona, fampianaran'ny demonia daholo mihitsy e! Tena mahasosotra an'io Andriamanitra io mihitsy ary tena rehefa mampiakatra ny hatezerany daholo moa ny firenena izay manao an'izany. Izay ry izy eh! Mpahanany ihany ary mpakasiaka daholo ny tena izy. Dia toy antsika. Fa handeha hamaky ny tany Egypta aho amin'izany alina izany aho, ka hamono ny matoa rehetra rehetra amin'ny tany Egypta hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy. Ary ny andriamanitry ny Egyptiana dia hotsaraiko avokoa. Izao no Iavah. Izay ilay izy izay. Dia eo izany izy dia hoe tena hamely mihitsy izy an. Dia raha, dia be dia be moa ny zavatra noteneniny. Dia amin'izay tsika dia andeha lavidavitra amin'izay ilay any hafa firenena. Aty ambanimbany aty amin'izay ilay izy an. Atao vakintsika ato lasa ela be ilay mikaroka an'izay fa. Atao jerevantsika ato ilay izy an, Eksodosy an. Hoe ny hafa firenena koa zany tafiditra tao anatin'io an. 48. Ary amin'ny 48 ary tsika no mijery zany dia manakinaka izy amin'izay izao. Eksodosy 12 48. Ary raha misy mivahiny eo aminao ka mba te hitandrina ny Paskan'i Yavah, dia aoka ho foranina ny lehilahy rehetra eo aminy vao manatona hitandrina izany izy, ka ho tahaka ny tompon-tany ihany izy, fa tsy voafora, fa ny tsy voafora rehetra kosa dia tsy mahazo mihinana izany. Andininy faha-49. Lalàna iray ihany no amin'ny tompon-tany sy ny vahiny izay mitoetra eo aminareo. Ka ireto vahiny ireto izany dia mitoetra miaraka amin'i Israël. Fa tsy hoe vahiny tany France na Angleterre na tary anana fa le niaraka tamin-jareo tao Egypte. Tsindrio tsara, tsindriko aminareo tsara izay ary fantaro tsara hoe le olona niaraka tamin'i Israël reo an, ary niaraka le voagadra tao aminy tany Egypte daholo. Fa ny Israeliana moa no tena maro an'isa tao tamin'izany. Ka rehefa tao amin'ny izany toeram-pandevozana izany ny Israeliana tamin'io fotoana io dia nisy hafa firenena niaraka taminy, ankoatra ny Egyptiana moa izany le mpamono olona ery anilany ery. Fa misy hafa firenena niaraka tamin'izy ireo tao nampijaliana ihany koa. Satria tena mpanandevo be ireo Egyptiana ireo. Saingy ny resaka eto moa izany dia ilay Israeliana. Dia le hafa firenena mba niaraka tamin'ilay Israeliana io izay mba hiaraka aminareo, dia hiaraka hanao Paska aminareo. Efa mba te hanavo-tena koa izy izany e. Dia izay no nahatonga ilay lalàna nataon'Andriamanitra hoe, Ataovy mifora ary izy dia mba mitovy aminareo. Satria ny taranak'i Abrahama rehetra mantsy mifora. Hoe dia hoforana izy amin'ny andro fahavalo. Iny moa izany ilay lalana an'i Abrahama tany amin'ny andron'i Abrahama tany. Dia ka izay indrindra izany no tena amintsika eto hoe, lasa tafiditra amin'izay ry hafa firenena. Ka ireo hafa firenena ireo ilay noforana dia afaka niaraka tamin'ny zanak'Israely amin'izay izy an. Noho ny amin'izay lalànan'ny famorana izay, dia teo no nisy famoraina tary amin'ny andron'i Abrahama niresahana, hoe mba hahafahany miaraka amin'ny Israeliana dia forana izy, satria ny Israeliana rehetra dia efa mifora, rehefa mahay an'izany moa izany ny olombelona rehetra ny dikan'izay. Dia rehefa nifora izy dia ireo no mahazo manao ny Paska ary mitandrina ny lalàna amin'ny Paska. Izay ilay hoe lalàna iray ihany no ho amin'ny tompon-tany sy ny amin'ny vahiny izay mitoetra eo aminareo. Lasa mitandrina lalàna amin'ny Paska izy ny dikan'izay. Avy eo moa io lalànan'ny Paska io an, tafiditra ao anatin'ny lalànan'i Mosè taty aoriana izany. Ve moa tsy idirantsika ity fa misy an'izay mihitsy ny lalànan'ny Paska ao izany. Fa rehefa avy eo ireo vahiny ireo an, izay niaraka tamin'ny Israelianina avy any Egypta mihitsy, dia ilay niara-nitandrina ny Paska taminy noho ny amin'izy niara-nifora tao an, dia mitovy amin'ny Israelianina, dia ireo an, ilay niaraka nandeha tamin'ny, iza moa? Niaraka nandeha tamin'i Mosè an, nandeha nankany amin'ny, nivoaka tao amin'ny tany Egypta izany. Vakintsika indray ao amin'ny Eksodosy toko fahafiry angamba izy io? Ireo toko faha-13 an. Aiza moa izy iny? Eto amin'ny andininy faha Eksodosy toko faha-13 no ataovako ekile. Zay efa tsy ekeny mihitsy aloha Eksodosy 13 dia andininy fahafiry angamba iny an. Hoe nisy hafa firenena koa niaraka taminy. Aiza moa iny rankizy hitanareo ve? Ary nisy hafa firenena koa niaraka taminy. Mba jerevantsika kely izay aiza moa izy. Eo amin'ny andininy faha-19 angamba izy izay. Aiza moa izy iny? Jereo kely rankizy ry hitanareo fa misy be. Ao amin'ny 12 andininy faha 37 sy 38 no jerevantsika zany, Eksodosy 12 a, 12 ihany a, de 37 sy ny 38 fa tsy ny 13. Eksodosy 12 a, 37 a, de ny 38. Eksodosy 12, 37, 38. Dia niainga tao Ramesesa ny zanak'Israely ka nankany Sokota, dia lehilahy mahalilalana tokony ho 600 afa-tsy ny zaza amam-behivavy. Andininy faha-38. Ary nisy olona maro samihafa firenena koa niara-niakatra taminy, ary ondry aman'osy sy omby dia la fananana be indrindra. Io le hafa firenena io. Zany hoe reto hafa firenena reto zany a, dia olona niaraka tamin'ny zanak'Israely niala avy any Egypta. Ireo no nasiana nitandrina ny lalàna amin'ny Paska, ary ireo ilay asiana mitandrina ny didy folo taty aoriana raha te hitandrina izy. Satria ireo ilay niara-nivoaka tamin'ny zanak'Israely. Ireo olona ireo ihany no nasiana mitandrina ny didy folo sy lalàna Mose raha te hanao izy. Izany hoe tsy ilay ianareo aty hafa firenena taty ivelany, fa ireo olona izay efa nifora tamin'izany fotoana izany. Ary zareo dia any Israël irery ihany, satria niaraka tamin'i Israël izy dia tonga tao Israël. Ireo olona ireo ihany no mahazo mitandrina an'io, fa ny hafa firenena kosa izay tsy tany amin'ny, tsy tao amin'io fotoana io, tsy mahazo miditra amin'izany nareo. Satria rehefa navoakan'Andriamanitra amin'izay ny lalàna, dia hoy izy tao amin'ny bokin'ny Eksodosy hoe, reto ihany no mahazo mitandrina ny didy folo sy lalàna Mose, dia ny zanak'Israely irery ihany. Ary tandremana ao amin'ny tany Kanana. Tsy tafiditra intsony ny hafa firenena nanomboka teo. Fa ireto hafa firenena ireto dia tafiditra ry zareo ireo ihany tamin'io vaninandro izy nifora ka niara-nihinana ny Paska tamin'ny zanak'Israely. Ireo olona ireo ihany no mahazo mitandrina ny didy folo raha te hanao izy, ary zareo any Israel nefa no mipetraka, satria any Israel izy mandrak'androany. Reo no nomen'Andriamanitra le teny eo Nicea 56 fa tsy anareo aty Madagascar, na nareo any France, na nareo any Angleterre, na nareo any Amerika, na nareo any Australie, na nareo any Arabie, na nareo any Irak, na nareo any Iran, na nareo tsy fantatro, na any Vietnam, na any Chine, non, tsy natao anareo io. Fa ny nomena an'ity didy ity dia ny zanak'Israely irery ihany, dia ndao tsika ary vakiana amin'izay hoe ny zanak'Israely irery ihany, fa reto hafa firenena, reo hafa firenena ireo kosany, izay nivoaka niaraka tamin'ny Israeliana izay nifora, reo ihany no mahazo mitandrina azy, ary nanaraka ny Israely ihany ireo ary tsy niala tao intsony mandraka androany. Ireo no mitandrina an'io didy folo sy lalàna Mose io, reo no nekena hitandrina an'izay. Ho ataoko sary moa izy efa avy eo. Fa ny hafa firenena kosa ny retraretra, ankoatra an'ireo olombelona hafa firenena izay niaraka tamin'ny zanak'Israely, ankoatra an'ireo kosa anie dia tratra an'izao lalàna izao hoe tsy mahazo miditra ao intsony nareo. Vakintsika amin'izay ry izay teny izay. Eksodosy toko faha 19, tsy mahazo miditra ao intsony izany ny hafa firenena, ny Amerikana, ny Sinoa, ny Frantsay sy ny maro samihafa, tsy mahazo miditra ao intsony araka an'izao lalàna izao. Tsy tafiditra intsony nareo. Ka hoe zay koa mba hitsofoka ao, non! Ny navelan'Andriamanitra nitsofoka dia ireo ihany. Ary tamin'izany aza mbola tsy nisy didy nivoaka anie tamin'izany e! Satria mbola tary amin'ny tendrombohitra Sinay nge vao navoaka le didy fosy lalàna Mose e! Fa retsy efa tafiditra talohan'ny fotoana retsy, ary natokana ho an-dry zareo irery io. Fa ny hafa firenena kosa nanomboka eo dia nahazo an'ity teny ity amin'izay hoe, Eksodo toko faha-19 andininy voalohany. Tamin'ny volana fahatelo taorian'ny nialan'ny zanak'Israely tany Egypta, dia tamin'izany andro izany no nahatongavany tany amin'ny efitra Sinay, tany amin'ny volana fahatelo. Rehefa niala avy eo Egypta izy izany. Ary rehefa nifindra niala tao Refidima izy ka tonga tany amin'ny efitra Sinay, dia nitoby teo amin'ny efitra, dia tandrifin'ny tendrombohitra no nitobian'ny Israely teo. Eo izany ilay hoe rehefa nandeha zareo dia tonga tao an'efitra izy, 3 volana aty aoriana izany zareo nandeha, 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 nandeha teny foana. Rehefa tonga teo amin'ny tendrombohitra Sinay izy dia nijanona teo amin'izay fa teo Andriamanitra ny hamoaka didy amin'izay. Izany hoe manomboka eto dia misy didy hivoaka amin'izay. Tsy misy afaka manova an'ity teny ity intsony manomboka eto izany. Ilay resaka tany aloha tany efa vita iny, iny resaka amin'ny Paska iny efa vita iny. Fa iny ho atsofoka fotsiny aty amin'ny lalàna Mose iny rehefa avy eo. Satria natokana ho an'ny zanak'i Eseny moa iny ary ho tandremany isan-taona iny zavatra iny izany. Fa ny lalàna eto kosa dia natokana ho an'ny olombelona rehetra amin'izay an, hoe inona ny lalàna? Dia izao no tenin'Andriamanitra. Ary Mose niakatra tao amin'Andriamanitra dia niantso azy Yavah ka nanao hoe tao amin'ny tendrombohitra, Izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Mazava be. Rehefa hivoaka ny didy folo sy ny lalàna Mosea, dia natokana ho an'ny taranak'i Jakoba ary ho amin'ny zanak'Israely. Io mazava be amin'ny tableau io. Ho lazaina ho amin'ny taranak'i Jakoba ary ambara amin'ny zanak'Israely. Zay. Izany hoe manomboka eto voaroaka ianao Malagasy, voaroaka ianao Frantsay, voaroaka ianao Anglisy, voaroaka ianao Vietnamiana, voaroaka ny Sinoa, voaroaka, voaroaka daholo ny olombelona rehetra eto amin'ity tany ity. Tsy mahazo miditra ao nareo. Zay. Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana sy izay natondrako anareo tamin'ny elatr'iny voromahery ary ny nampankanesako anareo ho aty amiko. Koa ankehitriny, raha hihaino ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko Aho, dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo, fa Ahy ny tany rehetra. An'i Dada Iavaozy izao tontolo izao. Ka raha mitandrina an'ity teniko ity nareo Aho, dia ho ataoko rakitra soa ho Ahy mihoatra noho ny firenena rehetra nareo. Izany hoe, raha tandremanareo izany ny diniko, didiko hozy, hozy ny, hozy Dada Iavao mantsy ny Israeliana, dia tena rakitra soa an'Ahy nareo. Dikan'izany an, tsy afaka hidiran'ny hafa firenena io fa raha ianao hafa firenena mitsofoka ao dia tao ny Israelianina fay ianao. Satria lalàna izany, endrika tsara eto hoe natokana ho an'ny zanak'Israely izy. Izao no ambaranao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Io, hitantsika mazava be io. Izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Izany hoe tsy tafiditra mihitsy ny hafa firenena. Tsy misy idiran'ny ICA 56 mihitsy ity resaka ity satria lalàna navoakan'i Dada Yavah teo amin'ny tendrombohitra Sinay amin'izay taorian'izany resaka hoe tafiditra le jentilisa hafa firenena tary aloha tary. Manomboka eo dia tsisy idiran'ireny intsony fa reny rarana hafa mihitsy ny anazy miaraka amin'ny zanak'Israely. Fa ny hafa firenena manomboka eto kosa izay tsy mba nitandrina ny Paska tamin'izany Dia efa nivoahan'ny lalàna kosa nareo hoe natokana ho an'ny zanak'Israely sy taranak'i Jakoba anie ity didy folo sy lalàna Mosè ity e! Miala nareo hafa firenena dikan'izay. Satria efa mipetraka amin'izay ny lalàna. Hoe tena didy mipetraka amin'izay ity an, ary ito ilay nosoratana tao anatin'ny boky an, ka nandatsahana ra. Tsy azo ianao idirana intsony ho an'ny hafa firenena. Ary voalaza izay ny amin'ny tonga ny bokin'i iza moa? Bokin'ny Salamo. Salamo 147 19 20 miteny hoe, Milaza ny teniny amin'i Jakoba izy ary ny didiny sy fitsipiny amin'i Israely. Tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy ary ny fitsipiny tsy mba fantatr'ireny. Salamo 147 19 sy ny 20. Noho ny amin'io teny io dia nivoaka itony teny itony hoe, Milaza ny teniny amin'i Jakoba izy ary ny didiny sy ny fitsipiny amin'i Israely. Tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy, ary ny fitsipiny tsy mba fantatr'ireny. Ity izao ilay tenin'Andriamanitra ato amin'ny Eksodosy 19 hoe, milaza ny teniny amin'i Jakoba izy. Dia tarika hatramin'ny Eksodosy 19 izany resahana izany. Ary ny didiny sy ny fitsipiny amin'i Israely. Ilay Eksodosy 19 daholo no niresahana amin'izany no hitantsika teo. Ka rehefa hitantsika izany izy dia hoy izy hoe, tsy mba nanao an'izany tamin'ny hafa firenena izy. Tsy nanao an'io didy folo io hotandreman'ny Mala, ny Amerikana izy, na ny Frantsay, ny Anglisy, na Sinoa sy ny sy ny karazany. Ary ny fitsipiny tsy fantatr'ireny. Tsy tokony ho fantatry ny hafa firenena io. Fa raha ny hafa firenena izany no niditra tamin'io an, dia ianao izany natao hoe tena lehiben'ny, tena mpiara-miasa amin'ny devoly. Satria efa hoe tsy fantatranao mbola nidiranao ihany. Mazava zay tena tsy mety e! Satria efa nivoaka le didy hoe tsy azo ny hafa firenena tandremana tsony io. Zany hoe miala amizay ny hafa firenena rehetra fa le nanao ny paska tary niaraka tamin'ny israeliana rehany reo ihany no nahazo ny fahefana hiaraka amin'ny israely ka hitandrina ny paska rehefa mifoha. Ny sisan'izay tsy mahazo miditra intsony. Barrage be mihitsy le izy hoe ho an'ny zanak'israely irery ihany manomboka eto. Ka raha le hafa firenena izay tafiditra tary aloha tary izany an, reny le hoe raha mba te hitandrina izy ka misisika de eo akaiky ihany ozy dada Yava, fa ndana manao fanatitra ianao. Reo no natao hanao an'izany fa tsy ianao aty aoriana aty mihitsy. Ary efa namoaka didy io Andriamanitra io araka ny Deotornomia izay hamaranantsika ny teny amin'izay sady ho ataoko sary kely izy dia hitanareo tsara, Deotornomia toko faha-6, lalàna, milaza fa tsy natokana ho an' ny hafa firenena mihitsy ny didy folo ary tsy azo entina aty Amerika, tsy azo entina any Brésil, tsy azo entina any Sénégal, tsy azo entina any Inde, tsy azo entina any Argentine, tsy azo entina any Portugal, tsy azo entina aiza n'aiza fa ao Israël irery ihany. Ary izao no lalàna dia ny didy sy ny fitsipika izay nasainy avy Andriamanitra nampianarinareo aho. Mba harahanareo any amin'ny tany izay alehanareo ho lovany. Ny lalàna sy ny didy folo izany an, dia ho arahana ary ho ampianarina any Israël. Mazava be io teny io. Satria ny tany lovan'i Israël dia ao Israël. Any ihany izany no azo tandremana fa tsy azo tandremana any amin'ny toeran-kafa ankoatra an'i Israël. Izay manova an'io an, dia efa devoly mihitsy izy. Satria mpandika lalàna. Ny devoly dia mpandainga ary mpandika lalàna. Izay no mampanota azy. Aza mety manao an'izay intsony izaho manomboka izao. Ary ny Deoteronomia toko faha-12, ho vakintsika indray amin'ny anaran'i Yehosua ny teny, Deoteronomia douzième, dia izao koa no voalaza ao, amin'ny anaran'i Yehosua izao, Izao ny didy sy ny fitsipika izay hotandremanareo ary harahanareo any amin'ny tany izay omen'i Yavah Andriamanitry ny razanareo anareo ho lovana amin'ny andro rehetra iainanareo ambonin'ny tany. Izany hoe amin'ny andro rehetra iainanareo eto ambonin'ny tany izany hoy izany ny zanak'Israely dia izao ny didin'Andriamanitra, Any amin'ny tany izay nomen'ny dadanareo Yavah Andriamanitry ny razanareo anareo ho lovana, ao nareo no mitandrina an'io didy fotsy lalana Mosesy io. Izay io mazava be io. Izao ny didy tsy mitsipika izay hotandremanareo ary haranareo any amin'ny tany izay omen'i Yavah Andriamanitrareo ny razanareo ho lovana. Izay. Any Israel irery ihany io izany ny azo tandremana ny dikan'izay. Izay izany no didy efa navoakan'i Dada Yavah hoe natokana ho an'ny zanak'Israely ary any Israel irery ihany ny azo tandremana. Izay manohitra an'izany dia hatrany dia devoly izany olona izany satria mpandika lalàna. Toy izany hoe aiza ary nisy A56 le voalaza teo iny, reo le niaraka tamin'ny Israelianina le nivoaka avy ao Egypta ka nomen'i Dada fahefana, Dada Yavah fahefana hoe noho ny amin'zareo matahotra ny loza ihany koa izany ka mba te hiaraka amin'ny nampasika aminareo mba ho afa-doza dia aleo izy hiaraka aminareo fa 90 izy zay vao mahazo miaraka aminareo ary lalàna iray no ikambananareo dia ny Paska no dikan'izay. Lalàna ny Paska no asiana nikambanan'ny zareo. Fa tsy misy ankoatra an'izay, mba hahafahany miaraka amin'ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana ihany koa, dia ho any Israel. Izay ihany no nifanarahana taminy. Fa rehefa tonga any Israel kosa izy ka mba maniry te hitandrina ny didy folo sy lalàna Mosesy ny Sabata, dia iny ilay izy asekany sisa itenenana hoe, raha misy hafa firenena te hitandrina an'io dia mahazo manao. Ary zareo moa satria izy any Israel, dia tsy olana aminazy ange ilay manao fanatitra e! Tamin'izany fotoana izany, mahazo manao fanatitra izy satria mbola tsy voarara ilay izy. Fa raha amin'izao fotoana izao an, izay manao fanatitra dia ohatran'ny mamolaka vozon'alika, ary izay mitondra fanatitra dia ohatran'ny mitondra ra-kisoa. Tsy eken'Andriamanitra intsony izany ilay fanatitra. Izany no porofo fa tsy mety intsony anie io didy folo io fa dia ny hadalan'ny olona izay te hipetraka ao e. Ka raha misy mitomany hoe ah le isy asekantsisy an, dia ny valiny non, tsy azonao idirana io. Efa misy barazy napetrak'Andriamanitra rehefa namoaka an'io didy io izy teo amin'ny tendrombohitra Sinay an. Dia ny didy teo amin'ny tendrombohitra Sinay mihitsy no tena hoe tsy mahazo miditra eo intsony ny hafa firenena. Zay. Ataoko sary amin'izay ary ilay izy an, dia ho anareo izay mijery sary no mahita tsara hoe hay ve izany. Fa efa izay ihany moa izany no teneniko amintsika na dia nareo hoe izay tsy mahita sary fa ao amin'ny télé ve no anaovanao an'izany? Dia izay mihitsy ilay izy. Ao amin'ny télé ilay izy an, dia manao sary izany an. Ity izany ny zanak'Israely ity. Reto anie ny zanak'Israely tamin'ny voalohany. Oh. Ity ny zanak'Israely tamin'ny voalohany. Ataontsika hoe Israel, zanak' Israel izany io. Ity izany Israel. Dia ny zanak'Israely izany an, niaraka tamin'ireto hafa firenena ireto izy an, ireto izany ilay hafa firenena. Ireto ilay hafa firenena niaraka taminy tao koa. Ataoko hoe étranger ireo izany ilay hafa firenena ireo an. Na HF izany hafa firenena izy amin'ny Malagasy. Hafa firenena. Dia raha ireto hafa firenena ireto ozy ny tenin'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany an, ny te hihinana ny Paska dia mifora. Izay ilay hoe circoncision zany, manao circoncision zareo. Dia ireo ihany no mahazo miaraka amin'ny zanak'Israely an, manao an'ity resaka momba ny amin'ny didy folo sy lalàna Mosesy ity an, ireo ihany. Ireto no manao ny Paka aloha voalohany an. No lalana mipaka zareo a! De zao, de rehefa taty aoriana zareo a, raha mba te hitandrina ny didy folo ndray izy a taty aoriana, ty ndray raha te hitandrina, ty le ICA 52 6 a, ho any zareo reo ihany, ICA 56 moa de 6 à 7. Raha ireto olona ireto no samy ao ihany zareo. No te hitandrina didy folo sy lalàna Mose an, de reo ihany reo le olo étranger reto, étranger reto ihany no manao an'io, reto, reo ihany no mahazo manao an'io. Fa ny hafa firenena kosa zay ataoko mangamanga aty ivelany aty an, ianareo zay mangamanga aty ivelany aty kosany an, tena interdit aminareo mihitsy manao an'io Paska io, aty am'zay ny étranger aty. De teo ety zany ny étranger rehetra rehetra ankoatran'ry le tao niaraka tamin'i Israël reto zany. Reto étranger aty ketreto kosa anie tena interdit mihitsy ny didy fo sy lalana Mose, tena sens interdit. De asiana fotsifotsy eo ampovoany maha sens interdit anazy a. Io. Tena sens interdit ny didy 10. Zany de sens interdit. Tsy azo atao mihitsy ny ho any hafa firenena io. Non. Non. Zao. De zay le Isaia 56 ry a, andininy feno fahafito a, le hafa firenena niara-niala tamin'ny zanak'Israely tany Egypta ho any amin'ny tany Kanana, io nataoko flesy io, reo ihany no mahazo mitandrina an'io fa ny hafa firenena kosany a, rehefa nivoaka ny didy 10 a de interdit tsy mahazo mitandrina izy. Zay. Matoky ahafahantsika rehetra amin'izay ny dikan'ilay Isaia 56 a, Reo hafa firenena ireo izay niara-nivoaka tamin'ny zanak'Israely niala avy any Egypta any amin'ny tany Kanana, ireo ihany no mahazo mitandrina azy. Dia tiako soratra amin'izay ty hoe, asiako soratra hoe any Israël, Israël izany itandremana an'io a, dia asiako soratra ato hoe io izany ilay tanàna ato Israël irery ihany. Israël, I. Israel. Ao Israel irery ihany io izany ny azo tandremana. Zay, ato. Ao irery ihany io ny azo tandremana. Dia ireto étranger ireto no miditra makao an, mitandrina azy ao Israel irery ihany. Moa ny Israeliana koa efa mitandrina azy koa ato. Reo no mahazo miaraka ireo. Fa ny étranger kosany tsy mahazo mitandrina an'io intsony izy, satria efa mivoaka ny didy 10. Zay. Ka zay le dikan'io iny le Isaia 56 a, reo hafa firenena reo zay niara-nivoaka tamin'ny Israeliana reo no manao an'izay. De matoky aho antsika rehetra ao tokantrano fa voaraintsika amin'izay ny hevitr'ilay teny Isaia 56 a, andininy faha 6 ka hatramin'ny faha 7 a, io ny fanazavana azy a, de mirary soa antsika rehetra samy tena soa a, de zay no ambaranantsika anazy a, de samy ho tena soa daholo a, de hiditra amin'ny fampianarana manaraka indray tsika rehefa aoriana, hiaraka hivavaka tsika ary. Misaotra betsaka Dada Malaiava noho ny amin'ny hasoavanao sy ny hatsaranao fa nomenao an'izao teny izao mba hamerenana ny sain'ny olona hitodika ho any amin'ny marina, tsy mandeha mankany amin'ny zavatra tsy izy intsony fa tena hamantatra ny tena sitraponao hatrany amin'izany voalohany izany ka mandraka ankehitriny amin'izao fahatongavan'ny fampianaran'i Yehosua izao. Ny teny dia entinao hanokafana ny sain'ny olona, ary ny teny dia entinao hamerenana ny fony ihany koa sy ny fitiavany hanatona an'ilay tena famonjena izay Mpamonjy, Yahoshuah no anarany. Tahio ara izao teny izao, mba hitondra soa an'izay rehetra mihaino sy mandre, ary hitondra fahasoavana amin'izay rehetra mijery. Tahio ny teny, tahio ny fanambarana, tahio ny fampianarana. Voninahitra anao Dada Malaiava. Koa dia mamalia vavaka mandrakariva ary mamalia ny teny isan'andro. Misaotra Dada Malaiava o. Hitahy izay rehetra nambarako ianao ary mbola hitahy azy indray ianao. Amin'ny anaranao Yahoshua anaovana ny vavaka sy ny teny rehetra. Misaotra Dada Malaiava o. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika hatrany samy tena soa ho an'ny fitohizan'ny fampianarana indray ho amanaraka indray veloma daholo aza.